Kolo FM manolotra ho anao Lay alana Tandolo, tantara nosoratan'i Ideal Andrianiaina. Ho velomin'i Faly, Rakoto, Sinèse. Miaraka amin'ny, Niravo, Sofaniry, Niantsa. Mandre feo, Fenohasina. Mandrindra ny lafiny teknika, Dida Montero. Manantontosa, Djihad. Andro fahenina. Humm! Aleo rangahy eto a! Humm! Ty zany le toerana nitazoman'le tsy vanona iny an'i Sarah. Eh eh eh, fa ho aiza? Humm! Zany nelah ry dera fa tany. Ho aiza e? Andriamanitro ô, tsy miafina aminao izao ady atrehako izao. Fa ho aiza hono izato tovolahy izato mitonatonana aty ka an? Tsy mahalala marina an! Tsy mahalala an! Misehoa anao raha mafy fa tsy any ny miafina any e! Ary aleo ampiasaina amin'izay ity fanafody fiarovana amin'ny minitsiaky ramoko ity. Aza matahotra ialahy fa hiseho tokoa izaho e! Ein! Ka inona hono izato hatongian'ny tovolahy izato ka an? Hanavotra an'le olon-tiako za ry le devoly velona ity a! Aiza no nataon'lah ny olon-tiako? Aiza? Fa ataon'lah inona moa izy ka an? Ataon'lah inona an? Alaiko rangahy ty a! Ary tonga hanavotra azy sy hanrodana an'ity fanjakanao ty! Zany a! Ka tairo raha mafy be lah an! Ataovy totongy aloha. Hay! Ka manatona ary rasahy e! Dry! Vatolampy afaka andizan'lah koa ny bandy. Ah zandry a zandry zandry. Moramora ihany aloha elah, moramora ry zandry a! Hum! Ela loatra rangahy zany fa zany aloha tatazo a! Tsy maka izany e! Fa zany koa mba tatazo e! Tsy maka izany ramose a! Ah! Tena mahery marina ilay ty. Andrasana. Tena voan'ny le teo akaiky. Maty aho. Sarah! Maty. Sarah! Hitako ihany ianao. Oka akia izay e. Efa eto aho aloha e. Eo aloha ndry fa za mbola hiady amin'ity devoly velona ity. 666 e! 666! Aoka ny tenako fa mitady ho lavo aho e! Mahery loatra ny olona miady amiko. Ry Andriamanitra Ray ô! Ampio aho fa mahery loatra ity fahavaloko ity. Deda, tandremo fa misy varatra be. Aza matahotra ianao fa tsy maka izany fa mbola eo ilay Andriamanitra miaro antsika e. Oay, tena avy ny orana. Tena mahery marina ity Rasia ity an. Ary mba lasa aiza ary Farasoa amin'izao e? Sarah, ity kia. Farasoa! Vonjeo ahy kia. Ampio kia fa manaikitra be ky ny kiboko a. Andriamanitra o! Toa toa lasa nengeza be ny kibonao. Fa inona re ity e? Ampio kia, maty aho mama a! Marina raha tsy ho teraka ity nefa anie mbola telo volana ny kibony e! Andriakako io tena nosy ity marina. Zany ray ratatavy le devoly aty ah zany. Mifona e. Aoka letsy a. Tena mifona. Mifona? Mifona e. Sao very lapa moramora ara ny nanaovan'lah an'le olona tsy manan-tsiny vonoin'lah. Mifona Ka e. noho izany dia tsy maintsy taketo ny andron'lah Ah, izany. oka oka. Dera, aza mamono olona lesy a. Aleo tsy vonoina izy fa aleo fatorana dia dorana io trano io dia ho lefy ny heriny rehetra. Aleo fa atolotr'tsika manam-pahefana izy. Hay, tena marina izany e. Namono ilay Andriamanitra. Aleo ary aloha dorana ny tranony e. Dera, maty anie ilay vehivavy namako tato e. Bevoka telo volana izy dia nengeza be ny kibony dia nipoaka. Ah, izany ve? Tena mba loza koa izany marina. Andao haingana aloha dorana ity tranon'ity devoly lahy ity. Oay! Ohatran'ny efa mirehitra anie izany ry Dera e! Ay ay! Maty ay e! Tena Maty ay mirehitra e! ilay trano May marina. e! May ay e! Dera! Tena nirehatra anie raha sy izany e! May ny afo izy! Tena may. Ah, aleo izy fa sahaza ho azy koa izao e! Aleo hiala eto amin'ity toerana ity haingana. Ay, ndao ary e! Oay, andraso aloha. Ny taolam-balontsika mbola adino. Fa tsy ankizy izany e! Ah, tantara lava be izany ry Sarah a! Ny azoko amintinana azy fotsiny an, dia tovovavy nijaly talohanareo tato nalain-dRasia an-keriny izy. Ah! Ka andeha zay ry Kakaranoko fa dia misaotra anao aloha tamin'ny fanampiana izay nataonao anay e. Eh eh, tsisy isaorana ry se a! Fanampiana ho an nataoko tam se ka de tsy misy isaorana re zany e! Eny ary re! Ka izao an, akipio indray ny masonareo roa fa averiko any amin'ny misy anareo nareo. Eny ary e! Eny tompoko. De tongava soa an, mahereza amin'ny fiainana rehetra rehetra. Isa, roa, telo, de veloma nareo e! Oay! Toa tena tonga aty an-trano tsika ry Dera a! Oay! Tena tsy mampino tokoa rangaha ny fahaizan'i Kaky Ranoko a! Eny tokoa! Dia inona izany no ataontsika izao? Ka inona moa akia fa tsy mitohy indray moa izany ny fiainantsika ko! Atao anatry ny ho avy ireny vita ireny. Efa rodana aloha ny fanjakan'ilay devoly izay saika namono antsika e! Rasy! Le devoly velona mpandringana vehivavy sy tovovavy tanora. Tafavoaka an'le arana tandolo ihany aloha tsika e. Ie, marina mihitsy izany. Fa aiza izao ilay taolam-balontsika? Eny tokoa. Dia sanatria ve ka. Eny hoa, sao mba tavelany amin'ny kaky ranoko. Aa! Aza matahotra nareo fa efa naterin'ny kaky ranoko any amin'ny fasan-drazako ny taolam-baloko ka. Oay! Oay tsiky marina. Kolo FM nanolotra ho anao. Lay alana Tandolo, tantara nosoratan'i Ideal Andrianiaina. Novelomin'i Faly, Rakoto, sy Nez. Niaraka tamin'i Sofaniry, Niravo, Niantsa. Nandray feo feno hasina. Nandrindra ny lafiny teknika, Dida Montero. Nanantontosa, Djihad.